Viva 98.8. Aoka azava fandarana famakafakana ara-politika sy ara-tsosialy arahanao isan'andro eto amin'ny Viva manomboka amin'ny 2 atoandro ary ny famerenana dia amin'ny 7 arivo. Alatsinainy fa 5 volana aogositra taona 13 sy 14. Miaraba tompoko lahy finaritra tompoko vavy falitafahoana aminao indray amin'izao atoandro izao. Ny namatsika tsy toainana eo amin'ny lafiny teknika Maurice Tiavonana sy Pierre Older manoloana ny micro manasanao ampanajana naraka ny fandarana hatramin'ny farany no misotranao mandrakariva no ny fanarahanao fandarana aokazava fianonao ihany koa ny Radio Viva amin'ny ankapobeny. Herinandro vaovao namana Pierre Older raha tsorina dia herinandro tsy dia misy pression loatra eo amin'ny resaka politika. Maivamaivana zany namana Pierre Older amintsika miteny zao lay tosika amin'ny totsika ngamba hoe ny rivotra politika tsy tahaka izay iray volana ny ainany zay. Azo heverina fa somary mangingina mihitsy ara ny toedrara raha jerevana ny gazety na ny radio sy ny televisionna maro isan-karazany. Tsy dia hainona fanambarana ara-politika zay mety atahorana na ataontsika ngamba hoe mampiakatra ny rivotra politika sy ny sisa sy ny sisa. Ny andro moa namana Pierre Older ao anatin'ny fakandrivotra tanteraka ny mpianatra vakansa maro ny congé ary midika izay fa mifanaraka amin'izay ihany koa ny rivotra politika tao aoriana ny nandalovan'ny 1 ny volana jolay lasa teo nandalovan'ny solitenan'ny JIC. Amintsika miteny zao moa zany dia efa lasa ny JIC tsy ny resaka sazy intsony amin'ny ankapobeny dia efa fantapantatra ny zavatra mety hitranga namana Pierre Older akoatra ny ady hevitra izay manahirana ankehitriny namana Pierre Older satria mifangaro ny resaka ataontsika ngamba hoe lalàna fototra sy ny resaka politika tsy maintsy ampidirina ao anatiny zany fijerenany lalàna izany ary izay no mety hanahirana any amin'ny herinandro avy iny mikasika ny CES namana Pierre Older am'izay mety ho fanapahakevitry ny CES namana Pierre Older satria amintsika miteny zao dia tsorina somary sarotsaro toerana ho isika namana Pierre Older ny CES manoloana ny zavatra manodidina azy manoloana azy satria eo moa ny terena ny CES anaraka ny lalàna fototra tsy hijery afa-tsy ny lalàna kanefa alohany zay ijoroan'ny CES zay dia efa fantatry ny rehetra ny lalàna tsy maintsy izoran'ilay CES ny lalàna tsy maintsy ho didi-pitondrana tsy maintsy ho raisiny ny fanapahakevitra terena tsy maintsy ho raisiny ireo zavatra anakiroreo no azo heverina fa manahirana amin'ny resaka CES amin'izao tsika miteny zao namana Pierre Older. Manahirana amin'izao fotoana zao ny fijery namana Maurice Tiavonana ny mikasika ny CES ty fa hatrany amin'ny ny tsabatsabahan'ny fianakaviam-be raisam-pirenena tamin'ity rahaty mihitsy no miteraka olana namana Maurice Tiavonana. Tany amboalohany dia hain'ny malagasy ny nitady vahaolana ary tsy nanahirana izay vahaolana izay. Inona moa izay lazaintsika hoe hatrany amboalohany no nitsabatsabahan'ny fianakaviam-be raisam-pirenena. Ny lalam-panorenana dia mazava lan'ny vahoaka malagasy ny lalam-panorenana. Ninona adevitra zay atao mikasika an'izany dia resaka adevitra politika fotsiny ihany fa hatrany amin'ny firenena mikambana dia ny aiky fa mahafeno norme internationale lay référendum manandanina ny lalam-panorenana ny Repoblika fahaefatra.
ary tsy ambaka fa mety mihoatra azy no ireo karazam-pifidianana sy referendum zay nisy tany aloha. Nisy referendum nampanaovan'Andriamatora Valomanina tamin'ny taona 7 nisy nampanaovan'Andriamatora Tsiraka tamin'ny 8 nisy nampanaovan'ny professeur Zafy Albert tamin'ny 5 akoatr'izay nikarakarain'ny FFKM sy ny Hervel Rasalama tamin'ny taona 2 sy ny talohan'izany. Fa tsy ambaka noho ireny le referendum tamin'ny 17 Oktobra 20 nandanina ny lalam-panorenan'ny Repoblika Fahaefatra. Io zany no lalam-panorenana ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Mazava ao anatin'io lalam-panorenana io ny mikasika ny fifidianana filohan'ny Repoblika sy ny solombavambahoaka, tokana ny fitsarana, mandinika mitsara sy mamoaka ny voka-pifidianana amin'izay mety fifidianana filohan'ny Repoblika sy ny solombavambahoaka ny fitsarana avo amin'ny lalam-panorenana. Nitsabaka nefa ny fianakaviana raisam-pirenena ka ny teny hoe mba isin'ny fifampitokisana bebe koa tsy teraka ia amin'ity fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana misy ankehitriny ity, de aleo ananganana fitsarana manokana, fitsarana avo anankiray anapaka momba ny fifidianana filohan'ny Repoblika sy solombavambahoaka amin'ity fifidianana voalohany, ametrahana voalohany ny rafitry ny Repoblika Fahaefatra ity. Anao ny asan'ny fitsarana avo amin'ny lalam-panorenana. Ny 940 ndalana teboka fahaefatra dia milaza izay hoe fahefan'ny fitsarana avo amin'ny lalam-panorenana mikasika fifidianana filohan'ny Repoblika sy solombavambahoaka izay. Fa ny angaviany ny fianakaviana raisam-pirenena hoe aloha sy fitsarana hafa, anao an'izay asa voalazan'ny 940 andalana fahaefatra izay, dia nampidirina tao anatin'ny tondrozotra 120 ary hoe aoka isy CES fitsarana manokana momba ny fifidianana filohan'ny Repoblika sy solombavambahoaka. Zay de efa fitsabahana nataon'ny fianakaviana raisam-pirenena voalohany. Niken'ny malagasy sy ny mpanao soniany tondrozotra rehetra izay hevitra izay hoe raha zay tokoa no atsara zavatra aty amin'ny fananganana ny rafitry ny Repoblika, fananganana voalohany ny rafitry ny Repoblika Fahaefatra, inona moa ny olana? Ary de nahita vahaolana ny malagasy hoe fitsarana manokana eo ankilan'ny na sampan'ny fitsarana avo amin'ny lalam-panorenana no andao ary ametrahana izay CES izay. Dia ny lamma ny raharaha. Voalazany lalàna fa ny didy pitsarana ataon'io CES io dia mitovy amin'ny didy pitsarana ataon'ny fitsarana avo amin'ny lalam-panorenana. Zany hoe tsy adikevitra, tsy susceptible na recours na izanaiza, fa rehefa didy pitsarana avoakany dia manana ilay antsonina amin'ny lalàna hoe autorité de la chose jugée. Vita didy pitsarana ka tsy verenana intsony. Ndrindra raha teo faraky ny fitakin'ny fianakaviana raisam-pirenena fitsabahany ihany koa, dia hoe aleo mba tsy hidiran'ny mpanao politika io fitsarana io fa dia ny samy magistrat ihany no mifampifidy anendry ny olona ao anatiny, de ny tanterahana arak'izay. Fa ny olana rehefa tsy nety araky ny fijerin'ny fianakaviana raisam-pirenena le didy pitsarana nataon'ny CES, de nitsabaka indray mandeha indray ny fianakaviana raisam-pirenena hoe tsy mety aminay io didy pitsarana mikasika ny listry ny kandida io, ka soloa ilay le CES mihitsy indray raha vao iny. Eo no mipetraka ny olana namana Maurice Vonana, dia sahirakirana ny malagasy. Fa rehefa sahirana moa ny tena, indrindra te hanangan-javatra, de malainkana ny ratsy. Ndrindra raha teo fa ny fianakaviana raisam-pirenena ny mametraka amin'ny fepetra eo ny fifidianana ataonareo tsy maintsy miaraka aminay. Nefa zay fifidianana ataonareo tsy maintsy miaraka aminay zay, izahay ny mamatsy vola azy. Ary de nisy le fampitambazanana hoe rehefa tsy ataonareo miaraka aminay io, dia tsy menay volonareo karakarana azy. Vonina ny malagasy hiaraka amin'ny fianakaviana raisam-pirenena, fa nametraka fepetra indray ny fianakaviana raisam-pirenena rehefa tsy ovany io CES io, de tsy ovatsinay vola. Raha ianareo rery nefa nanao le fifidianana, de tsisy anaiky zao eran'izao tontolo zao. Zany no manjo lay firenena no le fitsabatsabahany lay fianakaviana raisam-pirenena, de nanaiky amin'ny malagasy hoe mba hafahana miroso, te hanao zavatra tsika, te havita zavatra, te hiala amin'ny krizy,
tianavitra ny vahoaka ka raha izany ny fepetra hafahana miroso ndao fa tsy maninona dia naroso ary ny fanamboarana ny CES. Voamboatra ary na eo ampanamboarana an'izany CES zany ankehitriny fa mipetraka avy hatrany ny adevitra rehetra kosa namana Maurice Tsiavonana hoe aiza amin'izay ny toeran'io CES vaovao io manoloana ny fanapa-kevitra zay efa niraisin'le CES teo aloha. Satria le CES teo aloha dia rafitra najoro ara-dalàna ary nanao fianianana ara-dalàna ary resaka afa-tsy idiran'ny ninina. Tsaroantsika fa efa nisy vanim-potoana tamin'ny 2002 namana Maurice Tsiavonana zay nandravana ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana zay efa namoaka didy mpitsarana mikasika ny voka-pifidianana fiodinana voalohany ny fanatrehana Andriamatora Tsiraka sy Andriamatora Valomanana. Namoaka didy mpitsarana tany Mantasoza ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana izany. Fa tatorina nefa nyravany ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana iny ary lay fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana vaovao nasolo azy no namerina nandinika ny voka-pifidianana. Azo natao lay nandrava lay fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana namoaka didy tany Mantasoa, ny antony tsotra nisy vice de forme, tsy araky ny lalàna, tsy ny fanaraka amin'ny lalàna, ny fomba nananganana naniny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana voalohany iny zay namoaka didy tany Mantasoa. Nisy fepetra voalazan'ny lalàna tsy najaina teo amin'ny fanendrena ireo mpikambana tao aminy ka rehefa voapirofo fa tsy ara-dalàna ny nananganana niny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana tany Mantasoa iny dia azo ny ravana le fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana namoaka didy mpitsarana tany Mantasoa. Rehefa ravy ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana iny rava koa zany le didy mpitsarana navoaka ny tany Mantasoa dia najoro lay fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana vaovao. Fa ity tsy nisy hoe misy zavatra tsy ara-dalàna ny nananganana ny CES teo aloha. Fa didy mpitsarana tsy mifanaraka amin'ny hevitra ny any ivelany, marina. Fa mety mitombona kosa le hoe tsy nanarahany le CES ny lalàna teo amin'ny safidianana ny kandida, iny tsy edikevitra. Fa ny olana de tsotra le CES de ara-dalàna tanteraka. Iny ny ravana iny. Ary araky ny zava-misy eran'izao tontolo zao, tsy teto Madagasikara ihany, fa ny fitsarana tampony, ny fitsarana amin'ny lalam-panorenana eran'izao tontolo zao dia matetika na ndraindray manao fahadisoana tahaka zany, fa ny fahita eran'izao tontolo zao namana Maurice Tsiavonana, autorité de la chose jugée. Zay voasoratra de voasoratra hoe Ponce Pilate zay, zay fanapa-kevitra na didy mpitsarana ny voaka de tsy edikevitra itsony. Ka eo ary ny olana raha nyravana ka nysoloana le fitsarana CES teo aloha, nysoloana nyty vaovao ty, aiza ho aiza amin'izay ty vaovao ty manoloana le didy mpitsarana nateo teo aloha, ijanona amin'le foto-kevitra hoe autorité de la chose jugée ve. Inona no konsekansa na ny vokatra zay tsy eo amin'ny lafiny lalàna fa ara-politika. Inona ndray no lazay ny fianakaviam-be raisam-pirenena. Amerina andinika lay lisitra ve de anahoana izay zavatra zay ary eo no mampiadevitra ny mpahay lalàna ka lasa mety mahatonga ny sasany amoromorona zavatra isan-karazany hoe ndehariny dao atao fa acte administratif ary iny fa tsisy acte administratif avoaka na fitsarana satria fitsarana ilay namoaka didy mpitsarana ary anisan'ny asany voalazany lalàna trany amin'ny lalam-panorenana mihitsy fa didy mpitsarana no avoakany, tsy autorité administrative fa autorité juridictionnelle lay CES ary nanao fianianana raha teo izy. Zany rehetra zany de mampiteraka hadevitra hoe inona ny tranga raha ivory ary amin'ny herinandro ty mantsy namana Maurice Tsiavonana araky ny fantatra no ajoro ny CES vaovao. Tokony ho vita amin'ny herinandro ty zay araky nefa nanazavantsika azy trany amboloany ihany. Raha ny tokony ho izy zany de amin'ny herinandro ambony de ivory ny CES vaovao anomboka hiasa. Raha ny fandehan-javatra dia ny asany voalohany indrindra raha teo arak'ilay fitakina na ny maromarina koa arak'ilay fitsabahany fianakaviam-be raisam-pirenena de amerina ijery lay lisitry ny kandida ity CES vaovao ty. Eo no mampiteraka ny adevitra namana Maurice Tsiavonana, mampiteraka ny adevitra satria efa nambarantsika teto ihany hoe CES maleo tena zany
tahaka ny senita maleo tena, tahaka ny fahaleovatena nyity fireneny ity. Fa ny fanontaniana ray vory zareo de hieritreritra isa minitra sisa tsegondra n'Andriamatoa Tsisanao ve? Raha Andriamatoa lama amin'ny raha ve? Inona moa le baiko n'Andriamatoa Tsisanao iny? Izavy moa le tadaviny ziko ho asorontsika. Zay ve no fomba fiasany? Sa hoe fitsarana sika? Fitsarana maefa. Eto amina firenena, manana fiandrianam-pirenena. Ka de malalaka tanteraka eo amin'ny fanapahan-kevitra zay resantsika, zay raisitsika. Eo am'izay anao an'izay ve ty fitsarana ity sa tsy? Zany rehetrarehetra zany manahirana satria androso maty ray be le CES vaovao, hemotra maty reny be, anaraka be fahatan'ny baikony ziky, de fitsarana najoro anatanteraka ny baikony ziky fotsiny zany. Tsy anatanteraka ny baikony ziky, diverina am'le krizy sy fanakendaniny ny fianakaviana iraisam-pirenena zany, ary de krizy ho lava reny ka tsy ho vita le fifidianana. Zany rehetra zany dia manahirana daholo namana Maurice Avonana eo amin'ny fetrehana ty fifidianana ity. Zany rehetra zany de tsotra ihany ny fitsabatsabahan le fianakaviana iraisam-pirenena tamin'ny raharantsika, ary tsy nitsabatsabaka feny tsabatsabaka. Mety afaka nitsabaka izy fa nanome sosokevitra hoe raha ny fijerinay aloha ohatrany tsy mety le zao fa akinina amin'ny fahendrenareo. Raha ny fijerinay de tsy mety ny zao. Raha mifangatara ny fanirianay de zao ny tena mety fa akinina aminareo. De anjarantsika ny nandinika tamin'ny fahendrena fa ny olana namana Maurice Avonana tsy fitsabana amin'ny endriny mba diplomatika sy maotina tahak'izay, fa ny rahantsika nahita ihany le hoe baiko, tsy maintsy mialy reto, tsy maintsy anaovana ordonnance, iarana de tsisy adevitra non conditionnel fa miala. Zany rehetrarehetra zany dia manimba sy manakorotan-javatra, ary isika malagasy ny lasa sahirana satria akoatra ny olona vitsivitsy namana Maurice Avonana de tsy de misy loatra ny olona tena mametraka olana sy lanjany an'izany zavatra omen'ny fianakaviana iraisam-pirenena lanjany zany, ka lasa isika no voaporiporitra amin'ny zavatra tsy tokony anjoantsika tahak'izao namana Maurice Avonana. Zay no olana voalohany ataontsika hoe famakafakana lavidavitra namana Pierre Oldera, lavitra akaiky satria araky nambarantsika teo hoe somary calme am'izao fotoana zao ny situation, tsy misy pression politique be loatra, nefa ny analyse tsy maintsy atao dia efa miseho laniny amin'izay mety hitranga eo anivon'izany CES zany, araky izay fanazavana izay namana Pierre Oldera. Fa akoatra zay namana Pierre Oldera de fa tsy maintsy alefa ihany koa ny famakafakana akaiky mikasika ny izay ambarantsika ombenombieny, satria ny tanjona namana Pierre Oldera zay no nanerena ny fanjakana tetezamita, zay nanerena n'Andriamatoa Andry Rajoelina trany amboalohany, tsy nanekena ny fifidianana zay saika nataony nandritra ny efa taona, de ny hoe tsy mahazo ataony manao fifidianana unilateral, tsy maintsy fifidianana andraisan'ny rehetra anjara, tsy maintsy fifidianana justa, tsy maintsy fifidianana crédible, ary ndikan'le crédible de mazava ho azy ao avokoa ny olona rehetra. Tao anatin'izay resaka hoe unilateral zay, tao anatin'izay olona rehetra zay namana Pierre Oldera dia azadino fa ny nanerena de ny hoe tsy maintsy mandray anjara ao ny mouvance Ravalomanana, ary tsy nekena izay zavatra nieritseretina Andriamatoa Andry Rajoelina natao rehetra. Ny antony de tsotra, so de tsy mandray anjara, na so de ny mouvance Ravalomanana tsy ao anatin'izany fifidianana zany. Ankehitriny nefa namana Pierre Oldera araky ny kabary zay nataon'Andriamatoa Marc Ravalomanana farany teo amin'ny kianjan'ny Magro tamin'ny asabotsy teo, dia nanamafy Andriamatoa Marc Ravalomanana, nanamafy tamin'ny fomba entitra, fa voalohany aloha de nilaza izy fa avelao alalaka ny malagasy isafidy malalaka an'izay tondra azy, ary nanakina ny sadeka ny communauté internationale mafy Andriamatoa Marc Ravalomanana. Fa nytitsika otsindrina de ny hoe nilaza izy araky ny fomba fiteny mivantana de hoe zay tsy manana afa-tsy io candidat io, ka rehefa tsy io ny candidat dia tsy izy zany zay, zany hoe tsy andray anjara amin'ny fifidianana. Ny zavatra titsika fakafakaina dieny zao na ana Pierre Oldera de ny hoe raha ty zany ka hotsoahana ao anatin'ny
ao anatin'ity lista ity ny anaran-dramatola Laura Valomanana. Ndeo ataotsika hoe ny sasatsasany hiala ao anaty lista anolo ny candidaturany, zany hoe anolotra olo-kafa. Fa ndeo hotazonitsika am'izao teniny zao ny mouvance Ravalomanana tsy anolotra candidat izy. Dikan'izay tsy ho ao anatiny anana olona tsy andray anjara amin'ny fifidianana ny mouvance Ravalomanana zay fototry ny problema na tonga ny tetezamita ho lava tahaka zao na nerena ny tetezamita ny fitorana tetezamita tsy anao ninina raha tsy miaraka amin'ny mouvance Ravalomanana, raha tsy ao ny mouvance Ravalomanana ary tsisy fifidianana crédible na juste raha tsy mandray anjara ny mouvance Ravalomanana. Ny Amerikanina moa ny tena miziriziry am'izay namana Peraolder. Eo zany no ametrahantsika fanontaniana de ny aty am'izao fotoana zao namana Peraolder hoe inona zany no hitranga am'izay fotoana zay raha tsy hoanao ny mouvance Ravalomanana, raha tsy andray anjara ny mouvance Ravalomanana, tsy fanohatra am'le zavatra nanerenantsika nandritry ny efa taona ve mety ihany ve le tsy andraisan'ny mouvance Ravalomanana anjara amin'ny fifidianana ka nahoana ny tsy navela anao an'izay ny fanjakana tetezamita namana Peraolder. Zay no isan'ny olana goavana miandry ka mahatonga antsika teo iteny namana Maurice Avonana hoe ho sahirana ny CES vaovao, fa tsy ny CES vaovao ihany fa isika menakavy mihitsy no sahirana ka nahatonga le fitenintsika teo hoe androso matray be emitra matreny be. Androso ohatra ny CES ary zany CES vaovao ka nala ireo candidat zay voalaza fa tokony esorina fa tsy manara-dalà tsy mifanaraka amin'ny lalàna moa dia ny candidature n'Andriamatoa Didier Ratsiraka, Ramatoa Laura Valomanana ary Andriamatoa Andry Rajoelina. Analan'ireo ary de mazava arak'izay fa olana eny hitranga. Tsy analan'ireo koa moa de efa mazava raha teo fa olana eny hitranga satria ho avy indray ny fianakaviana iraisam-pirenena idrikina hitsipaka ny fifidianana ka dilaza fa tsy anohana ny fifidianana zay atao eto, tsy hakatoa zay voka-pifidianana raha sendra trifansika malagasy hoe ndahoranga atao ny fifidianana ataotsika am'izao fotsiny. Eo le nahatonga antsika ilazan'izay hoe iroso matray be emitra matrainy be. Raha oasorina ary ireo candidature ireo dia ho fahasahiranana ny tranga am'izay namana Maurice Tsiavonana. Efatra amin'ny taona 2024 tsarotsika tsara fa nitakinina ilay antsoina hoe consensuel, notsipahana ilay antsoina hoe unilatéralisme. Nanandrana Andriamatoa Andry Rajoelina nanao gouvernemanta sy fitondrana misokatra. Nesorina tsy ho prime ministre Andriamatoa Monjaroindefo satria hoe prime ministre Andriamatoa Andry Rajoelina teny amin'ny kianjan'ny 13 Mey io anazy io ka leo esorina. Tsy maintsy esorinareo de nandefitra Andriamatoa Andry Rajoelina hoe mandefera ary ianao Andriamatoa Monjaroindefo fa lao soloana olo-kafa ty toerany ty. De nangataka anarana tany amin'ny tafika satria tany amin'ny tafika ny eritreretina hoe neutre. De nanome anarana maromaro ny tafika. Tao no nivoahany anarana ny prime ministre Camille Vital. Ary de nitendrena ao prime ministre hoe neutre io, tsy teny amin'ny 13 Mey io, tsy olona mifankalala amin'Andriamatoa Andry Rajoelina kory ary io talohany nanendrena azo prime ministre gamba mba marimaritra iraisany zay tsy misy hoe mironatsina mirona roa fa tsy vitan'izay. Fa naka olona tany amin'ny manodidina n'Andriamatoa Valomanana sy tany amin'ny manodidina n'Andriamatoa Ratsiraka Andriamatoa Andry Rajoelina, ny tany amin'ny manodidina n'Andriamatoa Valomanana de ireo tima mahiringiriny mafanafona anaraka azy tsy nivadika tamin'ny mihitsy naniokana teo amin'ny fitondrana azy Andriamatoa Valomanana, re Andriamatoa Rarinaivo Andrinatoandro, re Andriamatoa Iveme, re ny Andriamatoa Vivato, maromaro ny olona zay tima hoe midirina reto amin'ny gouvernemanta fa tsy maintsy misy fiaraha-mitantana izy ty. Niditra reny olo reny. Tany amin'Andriamatoa Ratsiraka de nisy an'Andriamatoa Alain Tendrazanarivelo, nisy ihany koa ny ministra teo aloha tamin'ny andro n'Andriamatoa Valomanana, Ramatoa Cécile Manoroanta, nampidirina ireny mba hahatonga ilay gouvernemanta tsy unilatéral intsony fa misy avy any amin'ny koniakolafy isan-karaza, indrindra ny avy amin'ny akolafy Valomanana. Fa tsy nanaiky ny fianakaviana iraisam-pirenena hoe
na olona avy any amin'Andriamatora valomanana aza rehefa tsy tsara tsodranon'Andriamatora valomanana tsy consensuel zany aminay. Fa rehefa zavatra tsara tsodranon'Andriamatora valomanana de zay no ekenay hoe misy avy aty amin'Andriamato Andry Rajoelina, misy avy any amin'Andriamato Ravalomanana, zay izy tena consensuel am'zay. De tonga tany amin'ny Tondro Zotra. Ny Tondro Zotra zay neken'Andriamato Ravalomanana. Ary olona tsara tsodranon'Andriamato Ravalomanana no nanao soni azy ary nanaiky niara niditra ao amin'ny fitondrana. Teo vao nanaiky amin'ny fianakaviana iraisam-pirenena hoe tsy olona avy amin'Andriamato Andry Rajoelina fotsiny tsony, fa misy tena avy any amin'Andriamato Ravalomanana tenany mihitsy no nampidirina anatin'le fitantanana, zay vao consensuel. Ankehitriny na manamorisy tsy avonana le fifidianana, tsy hoe tsara tsodranon'Andriamato Ravalomanana fotsiny le kandida, fa ny vadiny mihitsy, ary izy tena ny napiditra azy hoe ndany ianao Ramatoa solotenako kandida eo. Ary izy raha teo tsy niaiky hoe rehefa Ramatoa Lalao Ravalomanana de Marka Ravalomanana ny dikan'izany. Dikan'izany na manamorisy tsy avonana de efa tena consensuel ity fifidianana ity. Ny fanerena ndray olona, indrindra moa na Andriamato Andry Rajoelina io, fa indrindra Andriamato Ravalomanana amin'ny alalan'ny vadiny, ny fanliana azy tsy ho kandida ndray de manohitona tanteraka le fifidianana ka tsy ho lasa fifidianana tena consensuel intsony. Satria efa nilaza zany Andriamato Ravalomanana hoe rehefa tsy Ramatoa Lalao Ravalomanana tsy mety amiko, tsy andray-njary zay. Dikan'izany fifidianana tsy misy an'Andriamato Ravalomanana ndray zany ve ny tiany ny fianakavia iraisam-pirenena ho tanterahana. Fifidianana tsy hoekena Andriamato Ravalomanana ndray, sady efa anliana an'Andriamato Andry Rajoelina no tsy no anliana ny Ramatoa Lalao Ravalomanana ka tsy hoekena Andriamato Ravalomanana. Ny fanontaniana am'zany, inona ihany zany no atao hoe fifidianana tena consensuel mety eto amin'ity firenena ity, satria raha ohatra ka ho esoriny reto candidat telo reto, Andry Rajoelina, Lalao Ravalomanana, Didier Ratsiraka, dia tsy fifidianana consensuel zany. Ary fantatra nefa hatramin'ny nandritry ny efa taona fa ny fifidianana tsy consensuel de tsy fifidianana mamaha krizy, mamarana krizy, fa ny manofanohitra am'izay ny tena marina, fifidianana iteraka krizy ndray zany. Ary eo no manahirana amin'le fitsabatsabahan'ny fianakavia iraisam-pirenena na manamorisy tsy avonana, to fifidianana ampiteraka krizy no tiany ny fianakavia iraisam-pirenena ho tanterahany eto amintsika ka mahatonga izao olana izao na manamorisy tsy avonana. Zay no fantaniana lehibe na manapera olodera, ary zay no mampanahy ny rehetra amintsika miteny zao, satria raha fifidianana tsy hoeken'ny mouvance Ravalomanana, raha fifidianana tsy hoeken'ny mouvance Andry Rajoelina, tsy hoeken'ny mouvance Didier Ratsiraka, dia mazava ho azy amin'izay fotoana zay na manapera olodera, tsy fifidianana mamarana krizy no ho iseho eto Madagasikara, fa fifidianana iteraka krizy. Ary izay no fantaniana, izay no baraingo hoe inona marina no tadiavin'ny communauté internationale, amarana krizy ve sa iteraka krizy vaovao aorianan'izay fifidianana mety hitranga eo. Satria fantatsika na manapera olodera ny capacité amin'ny teny frantsay hoe de nuisance ny mouvance Ravalomanana tsy nisy angamba, ataontsika hoe vondrona politika ka navita nanao sitinina tamina toerana iray nandritry ny efa taona teto ambonin'ny tany ratsy ny mouvance Ravalomanana. Ka inona no hitranga ao aorianany fifidianana, inona no hitranga mandritra ny fifidianana raha ohatra ka za mouvance Ravalomanana zany zay nisakanana n'Andriamato Andry Rajoelina tsy hanao fifidianana, tsy hanana gouvernement ara-dalàna, tsy hanana prime ministre zay anatanteraka ny ataontsika hoe takiny ny fanovana, tsy hanao fifidianana arak'izay tokony ho natao. Kanefa ty amin'ny farany zany krizy zany dia izay nieritseretina fa nanaovana n'izay rehetrarehetra zay no ho alana tsy ho ao anatin' zany fifidianana zany. Mazava ho azy na manapera olodera fa tsy famaranana ny krizy no hitranga eto amintsika
amin'ny faran'ity taona ity fa fananganana crise vaovao mifandraika amin'izay faniliana candidat faniliana mouvance izay namana Pierre Holder. Latsaka fahatelony amin'ny roa reto amin'ny radio Viva ny fanarahantsika moa namana Pierre Holder averina trany ezahana ho fofoiny famakafakana mandritry ny fotoanan'ny fialan-tsasatra mazava ho azy moa zany izay ihany koa zany nomaranantsika ny famakafakana tamin'ity atoandro ity ndresantsika manokana mikasika ny CES izay mety problema miandry ny CES ao anatin'ny fotoana fohy namana Pierre Holder faharoa dia ndresantsika fa raha ohatra ka manapaka ny mouvance Ravalomanana fa tsy andray anjara amin'ny fifidianana zany hoe tsy anaiky izay fifidianana tao eo dia mifanohatra amin'izay nanerenana Andriamatoandro Rajoelina tsy hanao fifidianana tsy hanana gouvernementany raha tsy ekeniny Andriamatomarika Ravalomanana mifanohatra amin'izay zany ny zavatra hitranga mahatonga antsika ilaza fa tsy ny famaranana crise no tadiavin'ny communauté internationale fa fambolena crise vaovao satria ny fifidianana zany dia miala amin'ilay consensuel fa miditra kosa amin'izay fifidianana zay ny olona ny atsasaky ny angamba zay no azotsika ilazana azy no mety andray anjara amin'izany fifidianana zany namana Pierre Holder isorana ampiaina araka ny fandarantsika isika amin'ny verina tiany raha mpitso toy izao ndray.